Miarabantsika tombokilasy tombokivavy tonga soa ato anatin'izao fandarana manokana izay resahantsika ny tontolo ara-politika, ara-ekonomika, ara-tsosialy satria ao anatin'ny amena ara-pahasalamana moa tsika amin'izao fotoana izao fa intsika indrindra ny mpitondra teny antokotiko Madagasikara Andriamatoa Jean-Claude Roger Rakotonirina miarabanao ary tonga soa ato anatin'izao fandarana manokana izao tompoko. Miarabanao Madame Nadia ary miaraba ihany koa ny mpanatrika ny televiziona MBS manaraka an'izao fandarana manokana izay iarahantsika iadihevitra mikasika an'ireo loha hevitra rehetrarehetra voalazanao teo ambony. Tafiditra ao anatin'ny hoe amehana ara-pahasalamana isika andihan'ny fafito, izany hoe herinandro, roa herinandro, efatra ambin'ny folo andro fa ny enina izany vitantsika izao a dia hiditra amin'ny andihan'ny fampitontsika androany. Ho an'ny antokotiko Madagasikara manokana, mety misy ve a ny ataontsika hoe bilan tao anatin'izay amehana ara-pahasalamana efa nandritra ny telo volana izay? Misaotra anao am'izay fanontaniana izay. Raha nandritra an'izay fe-potoana somary efa lavalava ihany angambana izy raha ijerevantsika, satria dia efa hipaka tokoa any amin'ny fahatelo volana raha matapitra nyity herinandro fahafito tsika nidirantsika tao anatin'ilay amehana ara-pahasalamana rehefa tafiditra teto amin'ny Madagasikara ny valanaretina coronavirus. Ny tiako Madagasikara angamba ny amitianako azy dia hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny androany a dia tsy nitsahatra ny nanaraka ary nandray anjara mavitrika tamin'ny adihevitra teo amin'ny sehatra izay misy azy, satria izay moa ny adihevitra tsy maintsy misy eo anivon'ny antoko na tamin'ireny amin'ny alalan'ireo fanehoan-kevitra nataony ombelombeny mikasika manokana nyity ady ombonana mikasika nyity coronavirus ity. Koa raha manao an'izay tombanezaka tsotsotra fotsiny angamba izahay, na dia ataoko hoe tsy tokony izahay anao an'izay tombanezaka izay, dia samy laza kosa satria arahantsika nafantatra fa isaky ny tapabolana moa izany dia misy foana ny fanehoan-kevitra na toromarika omeniny avy eo amin'ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ireny kabary izay ataony filoham-pirenena ireny. Raha tsy jery fotsiny ny zavatra nitranga ao Malialina dia anisan'ny zavatra nanaitra aloha voalohany indrindra dia somary nanaitra ihany raha tsy laza fotsiny mikasika ny lafiny ara-pahasalamana, dia ny tonga dia filazana moa izany hoe voafehy aretina izay ataoko hoe fanohitra tanteraka amin'izay nefa ny fomba fijeriny tiako Madagasikara. Araka ny lazay azo lazaina tena tsy voafehy. Ny antony dia tsotra, tsy mamorona zavatra lavitra izahay fa raha ny antotanisa fotsiny na ny statistika izay mivoaka dia angambany ataoko fa na ny fomba fijerin'ny olona tsotra dia mahita ny hoe tsy mitsahamitombo ny isan'ny olona voany tsy mokaretina araka ny fitiliana izay vita. Dia amin'izay fotoana izay zany angamba mety mampifangaro ny fomba fijery fotsiny angambany dia hoe ny antotanisa dia voafehitsika, satria ny tiako lazaina agnatin'izay dia ny isan'ny tany olona voany tsy mokaretina izay avoakantsika amin'ny alalan'ny antotanisa ireny dia avoaka a partira ny testa izay vita. Nefa raha hijery fotsiny tsika amin'ny ankapobeny angambany amin'izao fotoana izao dia mbola avy eo amin'ny ataoko hoe raha tamin'ny 14 juin zao ny nananako eto dia ny vokatra ofisialy tamin'ny CCO a dia 5,750,000 15,756 nombre de test. Dia ao anatin'izay nahitana an'le cas 1,272 tamin'ny donné tamin'ny 14 teo fa ny androany tsy azoko androany efa misy 1,290 androany zao. Dia raha izay zavatra rehetrarehetra izay no jerevana dia sarotra ihany ny tenenana an'ilay fifehezana an'ilay izy, satria matetika moa izany tsika rehefa manome an'ilay tarimarika ireny dia saika maka ohatra foana tsika ny zavatra miseho any ivelany. Ilay izy nefa rehefa jerena dia tokony arakaraka ny habean'ny échantillon an'ilay testa atao no ahafahantsika mametra, satria raha apetrakitsika izany izao izay tahaka izay a dia mbola vo eo amin'ny ataontsika hoe ambany dia ambany ny isan-jato ny fanaovana testa. Dia raha atao ny kajikajy tsotsotra moa satria navoaka ihany izy ity tamin'ny adihevitra sy ny fanehoan-kevitra teo ambonin'ny plateau ny CCO dia namoaka an'ilay hoe taux de positivité, izany hoe nitahan'ireo olona tratra ny otrikaretina manoloana ny testa izay vita. Ka raha atao kajy tsotsotra arithmetika fotsiny ataoko hoe raha izay 1,212 ka positif amin'ilay testa 15,756 dia eo eo amin'ny 800 izany nitahan'ny olona positif arakaraka ny habean'ilay testa. Dia raha izay izany no alaintsika hoe raha mahavita testa any amin'ny ray tapitrisy tsika ao amin'ny vahoaka dimy amby roapolo tapitrisa dia tsy sanatria ny vava akory mirary ny isiny, izany hoe any amin'ny 80,000 ka positif raha ohatra hoe atao calcul arithmétique sy exponentiel ilay izy. Izany hoe nytiany resanao anatin'ilay izy izany dia mbola tsy hahafahana mamoaka tsoakevitra ilazana fa voafehy ny aretina raha ohatra ka nitahan'ireo
olona zay nataontsika fitiliana mihoatra amin'isany vahoaka malagasy manerana ny nosy no resahana. Moaraka ny resahako teo ny fomba fijery azy tsotra de tsotra de ny fahitantsika fa tsy mitsahatra amin'ny tombo. Zao ara ty donné ty no meko anao androany de efa nilazainao sady fa ny alahady sy ny alatsinainy de efa niakatra manjato ny mahery angamba nisy tombo valo ambin'ny folo zany ny ka androany raha zay no zay valo ambin'ny folo no ankoatran'ity zany no ny tombo, zany hoe tsy mitsaha amin'ny tombo. Fa itsika moa raha anao karazana fanehoana satria be da be ny efa nivoakany amin'ireny fanehoan-kevitra amin'ilay totanisa ireny de mahitantsika n'la korba. Raha mbola ataoko hoe tsy tonga amin'ilay fifanenany ilay korba n'la isan'ny marary sy ny sitrana zany a de tsy afaka mihitsy angamba antsika iteny hoe voafeha ilay otrikaretina. Ka izay zavatra zay ngamba ny tonga de ametrahanay sady ny fomba fijery ny tiako Madagasikara nandritra ny fotoana nanombohany sy ny amin'izao fotoana misy atsika zao sy zay mety ho fivoarany toedrara amin'ny manaraka satria mbola tena ao anatin'ny ady tanteraka sika zao. Misy fiteny français zay miteny andray matoa Jean-Claude Roger Lacotenirina hoe comparaison n'est pas raison. Fanahizanajanana raha ohatra ka mitaitsika amin'ireo firenenany ivelany kosa ny tranga eto Madagasikara tena ambany ny tahy eto Madagasikara. So de mba izay no mahatonga ny fitondram-panjakana sy ny filoham-pirenena amin'ny teny hoe efa voafehy le coronavirus atao amintsika. Ianao ihany nametraka an'le fomba fiteny vahiny teo ngamba ny zaza ny tianao an'lizy hoe le fampitahana zany matetika misy ihany koa ny zavatra anankiray azo tenenina hoe on ne peut pas comparer des choses incomparables. Satria tsika zany raha ohatra ka tia andalina ny fampitahana ataontsika indraindray de ohatra ny lasa hoe amin'izay metimety amintsika de ho raisintsika. Ampitahintsika amin'olona fa raha ilaza fotsiny a zany zao maninona arytsika ny tsy afaka mitaha amin'ny hafa fa zany dimy arivo sy ray alina testa zany vitan'ny olona anatin'ny ray andro e fa maninontsika ny tsy afaka mifaninana sy mifampitaha amin'ny olona fa ny olona ne mandeha nytapitrisana manetsy ny testa atao e zany efa miteny hoe raha ity valana retina ity sy otrika retina ty a tsisy afaka afahantsika mandray tsoakevitra ny fifehezana sisy fifehezana azy a raha tsy amin'ny alalana ny totanisa. Ary ny antotanisa de tokony ho azo a apartira ny isan'ny olona voatily de izay ihany zay no mahatonga ny tao amin'tiako Madagasikara tamin'ny alalan'ny mitondra teny isan-karazany zay niakatra plateau hatramin'izay de milaza hoe testa testa testa. Misy moa ny fotoana nylazana ny hoe lafo vidy ny testa satria raha iteny a zany zao hoe raha ohatra anao tsika raha natao zany ny ezaka satria rehefa aveo moa tsika anao an'le tomba ny ezaka ny teneninao hoe mitany amin'ny stratégie d'approche mihitsy zany tsika efa nisy ny tsy fetezany tsy atao mamenatra nge zany fa raha nandritra an'izay tena hoe efatra ambin'ny folo andro mpanimpito ny tokony fafanana nitsy an'izay tsy nety raha ilaza fotsiny tsika ny hoe 4% ny population malagasy nge zany un million ny resahako teo e raha ohatra nametraka tanjona ny fanjakana itsika de anao a testana un million de population de raha atao ny répartition an'izany isaky ny région ny manahirana antsika eto koa nge tsika tsy afaka mametraka carte de localisation marina faharetina tsy hitamaso a ilay coronavirus fa ny hafahantsika miteny kosa eto hoe misy faritra tsy voakasika mihitsy aléatoire be zany satria niarantsika malala fa ny fiseho an'ilay olona mitondra ny otrikaretina eto Madagasikara tsy ao anatin'ny domaine mpitsabo fa niaraka nyeno amin'ireny le filazana ireny de saika porteur sain. Sarotra amintsika zany ny amantatry ny hoe reny olona mifanena amintsika andavanandro a na any amin'ny toerana zay tsy nanaovantsika testa kosa de tsy afaka ilazaintsika fa hoe tsisy ka positif fa raha ohatra mbe efa nisy ohatra ny ezaka natao satria raha manao calcul tsotsotra raha zany un million zany zaraina amin'ny 22 région tokony isy testa tany amin'ny 45,000 et quelque par région angamba no zizy tsika hoe hiditra ndray ho anatin'izay hoe be lafo ny fanaovana testa de anjaran'ny fanjakana angambany a no mametra ny hoe atraizany takatry ny oentimanana amin'izay fa ho zay hoe raha reny fahenona ny reny solabola be da be zay nanampiana atsika ny mikasika an'izay mety ho fiadivantsika amin'ity raha tsy laza fotsiny a fa isy fanampiana azontsika manokana avy any amin'ny OMS. Ny OMS raha moa de nanombatombana ny tany amin'le 2 million de cas fa tatia oriana moa izy iny niteraka resabe hoe aha tsy kany olona contaminely izy fa kany olona mety a hiantraikany ilay fisiny valana retina any amin'ny lafiny ara-tsosialy fa angambany tsy de hoe raha izay lesaka un million de test zay fetrreto fa raha izay 2 million zay ny estimation ny OMS ohatra raha le hoe am'le cas positif a angambany ataoko fa tsy 1 million fotsiny a ny nombreny olona ho atao test ka zay zavatra zay no mahatonga miteny hoe manjary mandiso atsika amin'ilay fomba fijerinyla tena hoe ahoana marina ny fiparitahan'ny areta itsika teto zany tsy mba nanana zay no nataoko hoe itsika rehefa misy zavatra mety hoe metimety amintsika de ampitahinytsika amin'ny hafa any ivelany zany ny any velany zao de tonga de mazava mihitsy ny azy satria nasiany classification de zone afaka manome izy ohatra hoe loko raha vao toena anankiray ny teneny hoe loko maitso de efa tena efa hoe tsisy atahorana tsisy tsony ny ka contat ka inona moa confirmea
Fa ny tsika eto zany zao hoa afaka mamaritra tokoa ve tsika eto Madagasikara? Fa aiza ny tena faritra tena mena de aiza ny tena lazaintsika an'le maitso? Satria tokony fandrindra amin'izay ihany koa ny fepetra arahana amin'le fepetra manaraka rehefa avy eo satria hiditra amin'izay ihany tsika mikasika an'le mesure d'accompagnement. Ka amaranako an'iny loha rivotra voalohany iny angamba na dia de tsotra izahay a atao amin'ny antokotiny dia tsy afaka mihitsy ilazany hoe voafehy ny aretina araka n'le lazainy teo hoe satria ny antotanisa misy miseho isan'andro zay hitatra amin'izao aloha de mbola mametraka mazava fa mbola tsy voafehintsika io otrikaretina sy ny fipartahany otrikaretina coronavirus. Ho anareo antokotiny ma misy zavatra azonareo ve le fepetra napetraka ny fitondram-panjakana omaly a tao anatin'ilay fandaharana manokana? Satria na za manokana ara zany sahirana be a manazava an'le izy ho an'ny mpiaino. Mba hampazava kokoa an'le fomba fijery manko satria raha vao ataoko hoe ho anareo antokotima le izy de efa hipetraka amin'izay fotoan'izay le hoe antokotima mpanohitra fa ho zahako hoe aloha hipetraka mihitsy any amin'le toeran'le vahoaka hoe nazava tamin'ny vahoaka tokoa ve reny fepetra napetraka ao omaly reny. Tena ampatsorana satria tsika miaina ao anatin'ny teknôlôjia sy ny rehetrarehetra sy mba miaino ihany ny feon'ny vahoaka satria tadiofany ao anatin'ny antoko zany de misy ireo olona na mpikatroka ao anatin'ny antoko a na ny ao anivon'ny fiarahamonina zay enona an'le feo a fa de fanontaniana ny be dabe ny mipetraka hoe mazavozavo a tsy de mazava loatra le izy. Ity resaka confinement ity koa moa ny ranomarina moa zany le confinement koa moa tsy de teny gasy fa fibona moa no nametrantsika azy. Za zany mahita ny hoe aty amin'izao andian'ny fahafito amin'izao amena ara-pahasalamana zao a tokony efa nazava tsara tamin'ny vahoaka satria na le fitenin'le olona an'izy andavanandro tsy menatsiana amin'tsy fahalalana fa afangaron'ny olona lay resaka mesure d'urgence sanitaire zay voafaritra ao anatin'le didim-pitondrana le didim-panjakana zany le décret tsy mamaritra hoe reto daholo ny zavatra tsy azo atao fa le confinement amin'le mafiboana azy de zay ny nampifangaro an'le fanapaha-kevitra ndrandray da any amin'ny toerana tsy tokony anao confinement manao confinement satria afangaron'le olona le mesure d'urgence sanitaire zay voafaritra amina teboka maromaro ohatra reny geste barrière reny amina mamaritra azy a fitondrana ny kasibosy a ny elanelana ray metatra ny fanasana tanana mba hialana amin'le famindrananaizy fa ny confinement de le fiboana tsy fahafahana mivoaka nefa de misy ny faritra tsy tokony mbola anao confinement nefa anao zay niteraka reny olona ara-tsosialy iny satria rehefa mihiboka le olona de efa mitaky sady an'le mesure d'accompagnement hoe ahoana ny fahinanay ara-tsakafo zay mbola hidirantsika amin'izany rehefa avy eo. Ka raha hijery fotsiny zany tsika amin'le fanazavana natao omaly a dia tsorona mandrindrano fa tena manjavozavo le izy raha tsy teny fotsiny tsika amin'le hoe fiverenana amin'ny fiainana andavanandro ho any amin'ireo faritra tsy voakasika le distrika efatra miampiny any Analamanga. Raha raisina amin'ny fomba tsy milana inona moa le fiverenana amin'le fiainana andavanandro? Raha ndray ohatra fotsiny aho fazahoan'ny olona anankiray manatanteraka ny lasa fivelomana raisiko ohatra tia misy raim-pianakaviana anankiray mpitatitra ny asany nasionaly ataontsika hoe mitondra taxi brosy zotra nasionaly izy a any toliarany misy azy tsy voakasika n'ilay distrika resahana teo nefa ny zotra ho ataony a de mampitohy any toliara sy Tananarivo nefa io zotra nasionaly io raha araka ny voatsipiko anatin'ny fepetra mbola tsy misokatra. De io olona io zany any atao toliara ny ivelomany fomba ivelomany de mpitatitra mampitohy any Tananarivo sy toliara de any toliara izy nefa ny zotra nasionaly raha tsy misokatra de ahoana moa ny iverenany olona io amin'le fiainany andavanandro? Ohatra tsotra fotsiny zay resahako zay de raha iteny koa tsika zany mikasika an'le fepetra atao amin'ilay distrika efatra mikasika ny Antananarivo a de ny any Tomasina sy ny Alanjorofo ary ny Aloatra Mangono moa nivoakasika Moramanga Finirivo Atsinanana Tamatavy 1 Tamatavy 2 ireny angamba ny anisan'le zavatra efa tsy nazavozavo teo aloha satria raha ohatra ka ireny fepetra ireny de mbola mipetraka tanteraka anatin'ny confinement allégé angamba ny mialatsiny amin'ny tena zany hoe nalefahana le izy satria raha teo aloha izy mirava amin'iray a de ny amin'izao izy a miisaka ny amin'ny telo. Inona mety mahasamihafa an'le hoe confinement allégé a sy ny déconfinement progressif? Raha ny fahitako azy angamba ny raha raha atoy amin'le resaka mesure d'urgence sanitaire le izy a ny antsika teo Madagasikara manko ohatra mipetraka foany ty hoe confinement tena izy ve le izy nefa na confinement na tsy confinement zay ngamba zay no mahatonga antsika miteny hoe maninona rehefa ohatra ka metimety amintsika le fakana ohatra amin'ny any velany de raisintsika ohatra fa raha amintsika eto Madagasikara zao raha mita amin'ny hoe nanahoana tokoa moa ny fampiarana ny confinement tany ivelany sy ny teto amintsika de tsy azo ampitahina mihitsy
Design matunga na mteni we misi mteni tamvulono we yun confinement la malgasha fa ilizi na tao na chato zana kama ni lana leo milani tiki kufadisha ndefa na pakivut kan zavatra rehetra rehetra zany raha vao miteny confinement tsika dia tsy misy manaraka ao anatin'izany fepetra na le mesure d'accompagnement amin'ny alalan'ny fiahinan'ny le olona karaha amin'izay rehetra rehetra zay ngamba dia mipetraka hoe mbola mipetraka ve zany amin'ireo toerana izay lazaina fa na dia somary nalefahana ny fanalefana tiako eto le alléger dia fanitarana fotsiny an'ilay ora hiasan'le olona na mahita an'le izy ana zany dia mahita ny hoe voalanjalanja tokoa ve ny vokadratsiny zany hoe ny impact négatif an'ilay mesure ao raisiny satria raha ny fahitana azy a hoe inona no andrasana amin'ilay fepetra raisina amin'le hoe fandaranan'le olona tsy mivoaka iny moa zany efa adhevitra be le tamin'ny fotoanandrony hoe ny fifindrany sy mipartany aretina ne tsy manana famantaranandro iny zany tsy verinao anatin'izay intsony a efa tonga dia manomboka miditra kosa hoe raha ty amin'ny herinandro fahafito amin'ny ina moa tapabolana fahafito zay ianantsika amin'izao angambany a tokony efa fomba fotoana hahafahana mba manitsiny tsy nety teo aloha ny zavatra misy zany dia lasa hoe restriction fotsiny zany no manery an'le olona fa raha ny hoe ny fampiasana azy hatra amin'ny telo dia hitondra vokatra zay mako ny tokony hojerena zany le lien hoe raha ohatra ka vahanao tsikelikely ny la progressif araka ny teneninao a dia tokony miena tsikelikely ihany koa ilay tahan'le olona voan'ilay tsy mikaretina tsy zay nefa le izy amin'izao le aty amin'le izy raha mahatonga ny hoe karazana misy incohérence dia ity tany ambola voakahany olona telo ny seho teto ny hidy tanteraka tsika mandeha anarivony amin'izao fotoana izao ny olona marary ary tsy mitsahatra miakatra mivatsy kelikely tsika dia angamba tsy zany adiany amaly anao amin'izay a fanjaran'ny vahoaka rehetrarehetra nodinika ny hoe manahoana tokoa moa ny fifandrifiany zay fanapa-kevitra ho raisina zay a raha ny ara-pahasalamana ny amehana kanefa ny mesura aty amin'ny resaka raha sosialy sy ny ara-ekonomika no somary asiana zay fepetra zay tsy mety hoe misy tsy fandraisana dikan'izay da hoe na io alalahnao dia manoe karazana paikady mazava hiatrehana an'le aretina misy araha moa de efa manomboka miteny manao maninona moa raha tonga de efa mizatra sady miaina miaraka amin'le aretina tsika verenako tamin'ny fotoanandro ny tany mbola tsy mbola niditra teto amintsika ny aretina dia nisy tompona andraikitra tao amin'ny fanjakana mihitsy ny lazany hoe io nge tsy mahery mihoatra ny peste sy ny choléra dia iny zany de efa nandiso an'ilay communication hatrany amin'ny voalohany satria ny peste sy ny choléra dia efa nenany vahoaka malagasy dia ohatra lasa nytsinotsiny avin'la vahoaka le izy hoe aisy raha ohatrany peste sy choléra zany nefa tadidio fa nandalo teto ireo aretinareo a fa tsy nisan'izany confinement zany teto Madagasikara zay dia mbola hidirantsika indray rehefa avy eo amin'le hoe manahoana ny fomba fandraisan'la vahoaka mihitsy an'ilay fiatrehana an'la ady satria raha ho fitiniko fotsiny izy eto dia tany am-piandohana dia efa natao mihitsy ankilabao lay responsabilité n'le vahoaka zany hoe tsy ny adopte an'ilay approche inclusive angambany zany hoe tokony satria nitenenina foana hoe adiombonana iarahana izy ty a fa raha ny fahitana azy dia tsy mba napetraka tany amin'ny vahoaka mihitsy ny andraikitra fa hany miaro tena fa raha nazava taminy hatramin'ny voalohany a ny toromarika sy ny fampafantarana ny vokadratsy mety ateraka ny ti aretiny ity a dia anisan'ny nanampibetsaka tamin'ny ady tamin'ity coronavirus tia ny vahoaka isam-batan'olona miaingana anivon'ny ankohonana anivon'ny fokontany mandra-patonga ny amin'ny firenena ray manontolo tsy andraikitra ny fitondram-panjakana ve ny tonga dia mifehan'izay manao an'izay fepetra izay maraka ny eritreritrao fa hoe ny vahoaka zany omeny anazy ny fitaovana afahana afahany miaro tena dia ny fanjakana kosa no manatanteraka ny ady rehetrarehetra amin'le valana retina tadidio fa zay nataoko hoe asikolanjany be mihitsy aloha zany ny ady sanatri ny vavako satria tateoriana moa zany le izy rehefa napetraka tany amboalohany oka mba tsy fanometsiny fa tateoriana tena tsorona fa nisy vanim-potoana tena nilana tany amin'ny vahoaka ny tsiny dia io ngamba tsy hiditra amin'izay ntsony zany atsika fa mbola ampirinady tsika amin'izao fotoana izao a dia za zany tena mametraka mihitsy ny hoe aretiny ity na dia isam-batan'olona aloha voalohany indrindra fa ninoninona ny fitaovana aparitaka anao eo ninoninona zany a no entinao hoe vola hoentinao iady amin'ity a za zany de tena mahita mihitsy fa tena anisan'ny zava-dehibe amina ady tahaka tony a le antsony amin'ny teny vahiny hoe adhesion populaire raha tsy laza fotsiny tsika zany zao ny zavatra misy hoe ahoana moa ny atongavana hatramin'ny hoe miaramila mitondra fitaovam-piadina no andeha anerin'ny olona anaovana kasibosy zany ange tena efa extreme be tena efa zavatra tsy azo eritreretina dikan'izay zany le fandresen'ny lahatra an'le vahoaka amin'ny tenany iza ny olombelona eto ambonin'ny tany tiny tsy atahotra ho faty tsy atahotra rary fa zay nylazaiko teo hoe any ampiandohana dia efa nidisoina mihitsy le communication rehefa nilazana an'le hoe namevanina zany le aretina raha ny marina kokoa satria raha nampitahina tsotra fotsiny hoe tsy mafaty ary tsy oloza mihoatra ny choléra sy ny
peste io, de tu di natoni ullo vene vaniarzana fo vo aritna fo fo io, bula se tampanafana, nan pizzabora, bula mzirin fumba in sabunazia, disegna toctue, tanem li fampitana liv, tanem pendona tanem vocum, stefana diso, tamliad ne tocanifum, bula staranga manzora, wood and faitanaz, daragan di sano tucus, rifanametican lifipet and fanzacana, when fibuan, anem li fatas, if I eat of a misan liut caretna, rifantin cus and fanzacana, when fibuan. No vaulan de eo amizay mipetraka le andraikitry ny fanjakana araka ny teneninao satria tsy manana andraikitra intsony ny amin'ny ady atao le olona ny fanateterana azy dia miboka de eo amizay mivoaka le zandra ahoana ny hiboana eo an-trano nefa izay tsy sakafo Tany le lasa populaire. C'est la décision populaire ndre matoa Jean-Claude la Cotonirina hoe enao zany mitaky andraikitra amin'ny vahoaka hoe mibonareo any an-trano dia le fepetra hoetin'le fitondram-panjakana fahan'le vahoaka manatanteraka an'izay no ny veno tsy ampy ny fahitanao azy satria ny teneninao fotsiny zany olona hoe aza misy mivoaka fa mahery be le aretina miparitaka ny aretina misy ny ka contact dia nefany a ny fepetra manaraka an'izay tsisitsisy sakafo hoan'ny olona ny vatsitsinjo zara fa misy mahazo nytosikazavatra anakoroa ihany ny zavatra eo anatiny io ny fepetra raisy ny fanjakana Répé fait pétrole bacon situation si comme je fais ton zoar et va décréter fausse une loi état d'urgence sanitaire de tout comme manara kawaz on a arakara kan le niveau en le urgence c'est là c'est quoi là tomate gaz car fausse une demi sfarja pour la zone pour la malala tala koukou nous les arakan les filazan en loi pour la chimie en life partant le rythme c'est pour la faire que tu viens zan loi tout comme ma pétrole katsara mit demi carte de localisation à pétrole que tu es afin amten fatena maïchu ary tena tsy ahitana tokoa ny otrikaretina any amin'ny toerana io fa ny amin'izao moa zany dia azo lazaina fa mbola anjoanjo any angamba ny afahana miteny amin'izay satria raha toerana tsy nanaovanao test aloha dia tsy afaka lazanao mihitsy hoe tsy misy an'ilay otrikaretinao satria saika porteur sain zany hoe olona hitantsika mandeha any amin'ny lalana iny ange tsy fantatra na marary na mitorana tsy mitorana ny otrikareti fa i tsy natao test fa raha ho any amin'ilay faritra de efa ny klasina moa zany ataontsika ohatra fotsiny ka ny tomasina zay anisany atao hoe any moa zany zao ny epicentre araka ny lazaina na tonga ny tamasina nanaovana epicentre dia inona ataontsika hoe nahitana an'la cadre rehefa aveo moa zany dia nanaovana iny testa be da be iny dia logika satria raha nanaovanao testa be da be tao tomasina dia nahitana vokatra be da be fa ny amin'ny toerana tsisy an'izay dia izay amin'izay zany mahatonga anao rehefa nyraisina ary fa ny klasena ao anatin'ny atao hoe jaune rouge tomasina dia tokony hifandraika amin'izay zany a ny fepetra andraisiny andraikitra ny fanjakana tsy anjaroko angamba ny nadiany teny eto satria le nalazaiko teo hoe marina farany fahitana entoko ti mali sy ny feedback na ny hoe ny zavatra resahany vahoaka dia tsy nitovy mihitsy raha tsy anao fampitahantsika tsy any any velany a ny fepetra ny raisina teto Antananarivo sy ny tany Toamasina dia tsy hitovy mihitsy enontsika zany amin'ny anao manjery enontsika zany ny fitaraina ny aniainana atao Toamasina zany fitokonany fitarika posy fitarika tikotiko angambany tsy ataoko hoe nony hoe ino moa zany izy fomba fiteny tamin'iny hoe tena madidio mihitsy ny olona tetamatavido za hoe aha angamba tsy izay kosa ny izy fa mahatsiaro marary le olona nahita tamin'ny fotoana andro indray ratsy andray ohatra hoe de tetananarivo zao vo nietsika fotsiny tety tonga de omena zao 100,000 ariary angamba ny ratsy diso ny mpitondra ny tosika fameny mpitondra taxi ny mpitondra taxi be hatramin'ny ataontsika hoe bon mpivarotena moa ny filaza azy tambeny fotoana andro indreny rehefa ny déclarer tany tamatavy fa jaune rouge dia izay koa ny atantin'ny olona tany Tamatavy hoe aha raha ohatra zany fa tonga eto amintsika ary niparitaka eto Toamasina zany ilay valanaretina dia tokony hitovy sy fandanja amin'izay a ny zavatra misy a hotretenany olona eto Toamasina bon misy moa zany ny milaza n'le izy hoe aha efa misy any ny ezaka marina fa misy le ezaka angamba ny natao a fa tsika zany tsy afaka ohatra ny ataontsika milaza ny fifehezana an'la aretina ihany koa tokony hametrahantsika hoe efa milamina ny filaminan'la resaka tosika atao amin'la vahoaka de marina fa io tsy ho zato isanjato fa rehefa mba miena kosa ny fitaraina n'ilay olona tsy any fa ny fiavatsaozao no tonga ty aminay dia betsaka kokoa ny nitarainany tsy mahazo mihoatra ny nahazo an'ireo a fepetra zay ndraisin'ny fanjakana amin'ny fiahina ara-tsosialy ndreo vahoaka ho an'ny antokotiko Madagasikara manokana hoe ianareo efa mipetraka ao anatin'le hoe mpanohitra mpikambana anatin'ny RMDM ihany koa ny antokotiko Madagasikara inona ny mety hoe sosikevitra ho an'ny antokotiko Madagasikara ary ny ahafahantsika miroso anatin'izao ady iraisana satria hoe ady iraisana ilay coronavirus a mba tsy hijanona fotsiny hoe olona mpanohitra fotsiny zany a dia mpanohitra ny antokotim fa mba misy koa ny sosikevitra na dia hoe hita raha hoe indraindray hoe tsy henona akory ny sosikevitra anareo zay tenao farany zay angamba n'izy nadiana
Raha ny fandraisan-draharaha zay nanontsiako tatry amin'ny voalohany mihitsy hoe hatrany am-piandohana ary manaraka foana ny fivoatran'ny toe-draharaha mikasika an'ity fiparitahan'ny valanaretina eto Madagasikara ity ny atokotiko Madagasikara. Ary teo anelanelany ataoko tany am-piandohana teo antenantenany ara dia tsy nitsahatra mihitsy. Nan'olo tana ninona moa ny andraikitra, voalohany indrindra aloha ny andraikitry ny fitondram-panjakana ho anatin'ilay rafi-pitantanana no manatanteraka ny zavatra rehetrarehetra. Fa anisan'ny tsimban'ny kosomasy kosa angamba ny atokotiko Madagasikara ny nanome tolo-kevitra. Izany tolo-kevitra zany dia naseho amin'ny alalan'ny fanolorantanana hoe andao aloha ifampiresaka. Fa rehefa nitaky ny mangarahara moa ny atokotiko Madagasikara tamin'ny alalan'ny ataontsika hoe ny foron'ny Malakiravalomanana dia misy foana mpanao adika vilana hoe inona moa le mangarahara, hitantana an'le vola be ve, hitady toerana amin'ny lalàran'ny fiaraha-mitantana ve, nefa diso tanteraka ilay izy satria manoloana ny ady tahaka itony a dia tonga amin'ny fomba fiteny malagasy manao hoe ny hevitry ny maro ny matakadavitra. Na le ny fanoloran-kevitra ao anaty nanome ohatra fotsiny zany a ary ny rabirabiana moa tamin'ny fotoanandrony reny ny fanomezana bidon, nefa raha mijery amin'ny fomba faran'izay tsotra tsika angamba tsy mitsahatra andaniana vola ohatrinona ny mandefa andrenim-piva. Marina fa ny amin'izao moa requisitionne ny media rehetrarehetra andefasan'la fanentanana hoe mila manasa tanana isaky ny ray minitra matetika mihitsy. Alefanao reny fepetra reny fa rehefa dinihanao tokoa moa inovon'ny fiarahamonina hoe fomba manahoana mahafahan'la olona manatanteraka n'la fanasantanana tokoa na ny fitaovana entina ny asantanana, ny rano na ny savony ara tsisy any aminy. Kanefa moa dia ny ataoko hoe amin'ny ohatra tsotra ohatranyireny zany tolo-kevitra reny namevanina tokoa loha izy hoe inona moa zay bidon raha mihoatra ny vola miliara-miliara zay teo ampelantanana, inona moa ny bidon raha eritreretin'ny sasany hoe mihoatra amina 4x4 amin'nyrentirenty eraky ny lalana. Kanefa la fiantraikan'ilay izy any amin'la vahoaka zay natao hoe efa nitondra ny tolo-kevitra ary nanome mihitsy an'izay hoe filana fifampiresahana ny fampidiniana mba hahafahana amin'la nylazaiko anao teo hoe adhesion populaire n'la sahako tamin'ny voalohany. Fa ny amin'izao tena an'izay le hoe approche inclusive. Tsy tokony misy sokajon'olona na nytoko politika manohatra ny fitondrana atsapany hoe ivelan'le ady na ajanonao any ivelan'le ady. Ka ny olona efa mandondom-baravarana hoe andao hiara-midinika, fa ny sasany moa tonga dia miteny hoe angata hiara hitantana an'le volabe, angata hiditra anatin'ny gouvernement anao, tsy any mihitsy fa manjary mandiso an'la fotom-pisainantsika ilay izy satria na tiana na tsy tiana ny antoko politika anankiray raha tsy laza fotsiny ho an'ny team zany olona manana ny mpanaraka azy. Ary tsy nitsahatra mihitsy ny tiako Madagasikara nanentana foana ny mpanaradia aminy amin'ireo fitandremana ara-pahasalamana rehetra napetraky ny fanjakana. Fa tsy ny mbola nisy teto ny avy ao anatin'ny antoko team ka nilazany hoe ry vahoaka malagasy aza manao an'izao na manao an'izao ka ifanohitra amin'ilay fepetra. Fa ny olona kosa manana ny fomba fijeriny foana amin'ny raha rehetrarehetra hoe raha mijery fotsiny tsika hoe efa natao hoe aza asiana resaka lokoloko politika ny zavatra rehetrarehetra ny raha miady nefa moa iarahantsika mahita ny zava-misy. Fa miteraka karazana fisalasalan-kevitra amin'ny olona ilay izy dia miteraka n'la lazaiko anao atao hoe le non adhesion populaire foana ilay izy. Ka raha mikasika an'ilay ozy izy ianao ny tokony betsaka ny anjara brika amin'ny alalan'ny tolo-kevitra. Kanefa moa ny tolo-kevitra raha roso no sady tsy hainoana no tsy hiraisina dia lasa ohatrany hoe zava-poana ihany ilay izy. Dia eto indray tsika rehefa avy eo niteraky ny hoe fanomezan-tsiny ve dia angamba ny anjaran'ny vahoaka sy ny tantarany ny tsara hoe tena nitazapotsiny marina ve ny atokotiako Madagasikara sy ny RMDM anatin'ny fanoerana nandrehitra ny ti ady tia dia tsika rehetrarehetra ny afaka mametraka an'izay ady hevitra zay. Efa nasiako resaka ihany tena amboalohany teny Andriamatoa Jean-Claude Rakotoniriana ny amin'ny hoe inona ny sosikevitra ihany koa eo amin'ny resaka fanarenana ara-toekarenana relance ekonomika. Io zany tena zava-dehibe indrindra amin'izao satria efa anaty telo volantsika izao efa hieny efa mbiankoditra zany ilay fahasahiranany vahoaka ary indrindra ny fatiantoko ireo orinasa tsy miankina amin'izao fotoana izao. Manana sosikevitra ao amin'izay ve ny antokotiko Madagasikara? Ny sosikevitra apetraka ahy dia tsotra ihany. Isaky ny sokajin-javatra rehetrarehetra ireo a dia misy olona tena azo lazainy hoe matianina. Raha ilazan'izany resaka relance ekonomika zany angambantsika tsy ambo an'izany a na ny mpitondra na ny aty amin'ny tokom-panohitra anana sosikevitra na tena hoe manana mahafahaizana natraika efa anatin'izany. Fa dia ny fampidirana eo ihany mbola apetrako foana le approche inclusive, ny fampidirana amin'ny fampidiniana fampiresahana amin'ireo sokajon'olona miantsehatra amin'ny lafin'izany ekonomika ireo na reo orinasa ny PMI PME na le ny orinasa maventy ireny a midinika satria izy ny miaina, izy ny matsapa ny hirifiry sy ny fahavoazana nateraky nyity crise sanitaire ity a dia izy ihany ny afaka manolo-kevitra. Raha nandinika n'la zavatra nisy tamin'la kabarina tao omaly moa zany dia efa natsidika tao ihany hoe tokony nisy la fifampiresahana tamin'ireo mpandrarara toekarena fa noho ny antony zay tsy de niankina tamin'ny mpanatanteraka moa zany de hoe tsy raikitra fa mbola ho atao manaraka.
Kanefa zana tsan, efa nisy karazana tolokevitra ihany ngambany a naroso ny mpitondra tamin'ny alalan'ny kabarin'ny filoham-pirenena omaly no mety ho endrika tolokevitra omeny ho an'ilay mpandraharaha. Nefa raha nandinika talohan'izay ngamba nisy efa fanehoan-kevitra sady naseho an'ireo sehatra ilay voakasika an'izay a raha tsy teny fotsiny amin'ilay tosika ho ataon'ny fanjakana amin'ny alalan'ny famatsiam-bola ho apetraka any amin'ny banky centrale dia rehefa avy eo mandalo aty amin'ny banky primaira zay vao mibenefisie. Nefa efa nametraka fepetra mialoha ireo sampana tany amin'ny sehatry ny mpandraharaha hoe raha mbola avy any amin'ny banky centrale zay mety hanome anay a taux ambanimbany ataontsika 5% ka mbola andalo any amin'ny banky primaira io dia tsy maintsy mbola hitovanany tao hafa ihany koa dia mbola hiverina fa manana sosikevitra amin'izay ilay izy ka ny anay dia ny zavatra tolokevitra apetrakay amin'ny sehatra rehetrarehetra. Teraka resa be teto ilay resaka mikasika an'ilay ara-pahasalamana mbola hiverenao kely ohatra hoe ny fampiasana an'ilay fanafody. Lasa debaly izy a ko anana dia izay no nanisany nanolokevitra tamin'izay hoe mba hialana amin'ilay ady hevitra tsy tambokatsoa dia avy alohany sehatra siantifika no ady hevitra na amin'ny alalan'ny hoe débat contradictoire siantifika. Tsy tanteraka moa izany izay. Ka raha mbola ataontsika ohatra hoe mbola atao hoe manantanina nefa miatra na efa mitatao a ny krizy ara-toekarena dia ho izahay eo fotoanany angamban'izao mba tsy hataraiky loatra antsika no isiny izay débat fifanantonan'ireo mpandraharaha hiaraka mariparitra satria na henoheno ihany moa izany efa nisy any ny plan de mitigation napetraka ohatrany hoe bon jerevana sy ny dimiena velisa manahoana ny amin'izao fotoanaizao moa plan de relance économika no andrasan'zareo hoe inona ny vinavinan'ny fanjakana dia mbola miankina amin'ilay fampidinenao atao rapitso. Ko anay aloha izany raha nytolokevitra no andrasanao Nadia dia ho zahay hoe tsy misy afa-tsy ny fampidinihana sy ny fampiresahana amin'ireo sokajon'olona voakasika n'ilay zavatra andraisana fanapaha-kevitra rapitso. Mora ny fanatanterahana azy raha ohatra nisy ny fampiarana mialoha mihoatrany hoe efa voakanao ilay fanapahan-kevitra zay vao miady hevitra indray ny iverenana na anatanterahana na tsy anterahana azy. Tao anatin'ilay fandaharana omaly izay narahantsika niaraka tamin'ny filoham-pirenena moa izany a dia nisy ny karazana tetikasa be dia be ny teneniny lalana fotodrafitrasa izany lalana sekoly hôpitaly misy hoe pavé mihitsy ny ara nisy ny hoe flyover amin'izao amiana ara-pahasalamana izao ve laharapahamehana ve ny fanaovana an'izany zavatra izany? Anisan'ny tena nagaga tokoa moa izany ilay izy taminandritra n'ilay fandaharana omaly satria nibahana fotoana somary lavalava ihany ilay izy a tamin'ilay fitanisany Andriamatoa Filoha mikasika an'ny hoe reto ny fananganana fotodrafitrasa eran'ny Madagasikara iray manontolo dia araka nylazainao teo ilay izy hoe izay ny mampanjavozavo matetika satria raha tena nanao an'ilay karazana bilan moa nanontanianao tany amin'ny voalohany nanjavatra ny seho omaly a dia tonga dia nametraka ny olona hoe tsy namaly an'ilay zavatra ny andrasana fa ny safoana fotsiny a la amehana ara-pahasalamana sy ny fepetra makasika n'la hoe reo fepetra ndraisina koa mbola ny hoe mbola manjavozavo dia rehefa ve moala izy dia nitoizana atao anatin'ilay fitanisana. Raha ohatra fa programma fampandrosoana amin'ny akapobeny angambanla izy a dia ataoko fa tsisy malagasy tsy aniry an'izany hoe isy tetikasa fampandrosoana eto Madagasikara fa le fanontaniana mipetra angamba ntsotra dia hoe ao anatin'ny fotoana tokony ilazana an'izany tokoa ve. Raha mandray andreny amina saritsariny aho zany dia mitovy amin'ny ohatra hoe ny zanako ao an-trano miteny amiko hoe dada za nona za te hihinana mofo dia za zany mamaly amin'ny zanako hoe andrasa aloha letsy fa tsika mbola manana programma ividy tôbila namboatra trano tsika zany hoe le anohanany zanako zany tsy enoko aloha dia zany efa ilay izy misy an'ilay oabolana amin'ny malagasy miteny ihany koa hoe ny kibonona mivezivezy ny fanahy dia na dia atao hoe misy lanjany betsaka manahoana raha reny fametrahana tetikasa fampandrosoana maro be ny tenenina Andriamatoa Filoha omaly a dia za miteny fa tsy tafiditra tao anatin'ny sain'ilay olona ilay izy satria zay nylazaiko izay hoe izy noana nitanisana an'ireny dia ohatrany hoe mbola tsy mamahan'ilay olana androany ka ozy izy ianao hoe ao anatin'ny laram-pahamehana androany ve ny tokony hitasana an'ireny a to za kosa angamba ny raha manoloana n'la amehana sy la fiantraika ny fikaikaika no anatin'ny fiainana andavanandro a dia tsaratsara kokoa angamba raha ohatra mba mitondra vaaolana ao anatin'la tena zavatra marary ny vahoaka amin'izao fotoana izao a ny alohany mba hahafahany mba mitaratra sy misaintsaina ary mety hanam-paharetana amin'izay mety tetikady na tetikasa zay hoetrerentsika mpandrosoana ny firenena ao anatin'ny fotoana mbola manaraka satria araka ny teniny rehetrarehetra moa izany dia hoe la programman'ny président repoblika ny ao anatin'ny dimy taona fa ao anatin'ny amehana zao kosa angamba ndo za hoe ny vaaolana ao anatin'ny fotoana foy zay eritreretintsika hoe volana vitsivitsy angamba dia tokony efa fony ity a satria rehefa maminaviana raha moatsika ny hoe raha tsy tanteraka la fankalazana fahenina amin'ny roapolo ny volana jona
Efa manantena kosa tsika fa any amin'ny oktobra angambany. Efa tokony efa oktobra dia mety efa ankalaza tika zay hoe any angamba tsika vao afaka iteny hoe tena voafehy tanteraka naretina lasa iny a dia afaka miroso amin'izay ka ho zaho hoe raha ny amin'izao volana oktobra zany hoe tsy afahana mamela belatra amin'ny vahoaka efa tsy noana efa milamitsaina an'ireny tetika sampampandrosoana zay hita tokoa moa zany fa dia mampilendalenda ley izy satria firaikisana ny faritra rehetrarehetra angamba voakasika ny zavatra ny tany seny maly fa nefa indrisy araka n'le sahako zay hoe lasa tsy tafiainao an'le izy le vahoaka satria vahoaka noana no nampitana an'ireny tetika sampampandrosoana zay hitreretin'ny filoham-pirenenao tanterahana rehetra. De efa mamarana ny fandaharana manokana moa tsika amin'izao fotoana izao andriamatoa Jean-Claude Roger Rakotomirina misy ve ny hafatra entiny atokotiko Madagasikara manokana zany ao anatin'izao amehana ara-pahasalamana andihan'ny fahafito zao? Ny hafatra angambany dia ataoko hoe tsotra de tsotra, mbola mankahiratsany ny vahoaka malagasy a amin'ny fiatrehana anty satria araka nresahana teo mbola antratra tia ny ady, mbola tsy afaka misikotsika satria mbola tsy tafavoaky ny ala. Namafy tokoa raha zany ny ataontsika ohatra hoe ny ngidi n'le fiainana ao anatin'izao fiatrehana zao satria eo ny tebitebitsaina mikasika ny aretina, eo ihany koa ny ady mpiainana amin'ny andavanandro amin'ny lafiny ara-tsosialy dia tsy misy afa-tsy ny fitafiana hery sy tanjaka ao anatin'ny finoanan'Andriamanitra ihany angamba no afahantsika miatrika an'izao rehetrarehetra izao. Ary mbola mametraka ihany koa zay ny afatra ho antsika rehetrarehetra indrindra ho an'ny mpitondra ny hoe aty amin'ny andian'ny fafitony zao fiboan'ny ataontsika hoe ny amehana ara-pahasalamana zao a de tokony ho afahantsika ihany kosa angamba ny manitsy an'izay rehetrarehetra hitantsika fa tsy nety. Raha ny atikotiko Madagasikara sy ny RMDM aty amin'ny lafin'ny mpanohitra dia aza ny teny zay avoakanay amin'ilay lokony matima sy ny RMDM azy no jerevana fa dinio amin'ilay hoe manahoana ny fiantraikan'ireny zavatra ireny amin'izay ady zay atao. Zany hoe tena mbola mametraka foana zany zahay hoe tsy misy afa-tsy ny fifanantonana sy ny ady hevitry ny tsirairay ny antsony manam-pahaizana avy any ivelany ireo moa ny ataontsika maika ve ny ady hevitra ny samy malagasy toenanay dia tsisy afa-tsy zay ihany ny afatra. Zah raha moa amin'ny sehitra ny fampianarana angamba ny sekana siko teny kely fotsiny satria nanisany nametra ny fanontaniana ny ray aman-dreny maro ny tenako moa anatin'ny fampianarana dia le fanjavozavon'le hoe tsy miemotra ny fanadinam-panjakana any sepiona ny BEPC nefa dia misy faritra nefa ny tsilandray ohatra fotsiny any Toamasina Fenerivoatsinanana sy le distrika zay voafaritra zay hita fa mbola mikatona tanteraka ny fampianarana amin'izao fotoana izao. Fanontaniana tsy nahitako valiny hatramin'izao a dia ny hoe manahoana zany mikasika an'ireo a faritra zay azo lazaina fa mbola mikatona tanteraka manoloana an'izay programa mbola tsy voalaza moa izy ho vina marina le fanadinana. Raha hoasamy ao anatin'ny sehitry ny fampianarana ihany koa dia tiako eto ihany satria io ministeran'ny fampianarana io dia anantsika malala fa mitambarana ministerana koroa ny fanabeazam-pirenena amin'ny akapobeny a dia misy ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arakasa. Raha mikasika manokana an'le hoe efa mandeha ihany ny fandaminana amin'ny lafin'ny examen any amin'ny enseignement général ny tiako tesenina dia mety azo atao angamba ny mikasika an'le hoe azo atao ny mametraka manao examen amin'ny alalan'ireo programa zay tanteraka, zany hoe ny hoe programa limitatif angamba resantsika. Fa raha ty amin'ny sehatry ny diplôma fa teknika sy ny arakasa sarotra ihany ny ampanaovana examen ny ankizy aka diplôma na teknika et formation professionnelle satria raha vao misy ataontsika hoe ampahana programa tsy tanteraka dia tsy tokony tsy azo ampanaovana programa a partirana programa limitatif ny aty amin'ny enseignement technique sy formation professionnelle. Nefa ministera anankiray ihany moa miahy an'io a dia tokony apetraka mazava tsara mihitsy mifepetra indrindraindrindra ny fampandehanana an'ilio fanadinan'io a ny anavahana an'izay hoe manahoana ny kasika manokana ny enseignement technique et formation professionnelle dia manahoana ny kasika an'ilay ny fanabeazana amin'ny akapobeany. Fa ny ahiahy ny ray aman-dreny amin'izao fotoana izao dia ny angatahnay ihany koa dia hoe tokony mba hisina tompona andraikitra manazava amin'ny antsipiriany mihitsy a ny fanatanterahana n'io resaka momba ny fampianarana io kasika ny ara-pahasalamana satria ny amehana ara-pahasalamana moa ny eto anisan'ny somary nanaitra ihany koa angamba nadia ny karazana tsy fandriana filazana satria raha nilaza ny filoham-pirenena ho maly hatramin'izao itsika dia mbola eo amin'ny stady nefa ny ministry ny fahasalamana zay tompony andraikitra voalohany mikasika ny ara-pahasalamana dia efa nanao fanambarana fa itsika izao a any amin'ny stade 3 miteraka hiaso savorovolon'ny sainan'le olona le izy hoe iza marina ny tena milaza ny tena izy fa io moa zany raha ny laharana eo anivon'ny fitondrana angamba dia ny filoham-pirenena ny faratampony a dia hoy zahay hoe angamba manoloana an'izay zavatra tsy fandrindrana filazana mety mifanohitra amin'ny voalaza zay a dia tokony mieritreritra ny mametra-pialana
ny ministry ny fahasalamana. Mety tsy misy zany dia ny adhesion gouvernemental raha fahitanao azy. Anjara antsika zany mandinika an'izay tokony hoe inona ny nahatonga an'izay a, fa misy ny fifandriana tsy mifandrifiana ny filazana natao, satria ny ray milaza ny stade 1, ny ray milaza ny stade 3, inona marina ny tena zava-misy a, dia izay no mahatonga anay hoe anjara andraikitra zay a, dia tokony malala ny anjara andraikitra tokony raisin'ny olona voakasika izay. Dia isaorana ianao Andriamatoa Jean-Claude Roger Rakotonirina ny vahinta to anatin'ity fandarana manokana izay ny fampiresahana indrindra indrindra sy namezanareo sosikevitra mikasika ny tiamiana ara-pahasalamana sy ny tontolo ara-politika, ekonomika, ara-tsosialy ity a. Antenainay fa ho avy matetika eto ny antokotiko Madagasikara ilaza ny fomba fijery ny raharaham-pirenena amin'ny ankapobeny, satria amin'izao fotoana izao ilaina ihany koa ny hevitry ny olona hafa, tsy hoe ny fitondram-panjakana ihany na misy ara ny requisition, dia ilaina ihany koa ny hevitry ny olona hafa ihany koa zany mba hahafahana miroso anatin'izao ady iraisana izao. Dia izay ihany koa no mamarana n'ity fandarana manokana ity, isaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ary mamefotoana anao indray izahay ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.